Tsy rarahany akama. Amboary tsara koa revy igny sao de koboahagna. Fa agnaty kilôtiko ato izy. Homana fa tsy ao mihitsy aho zay. Nanty aby mason'olona maro be, asa ny kobon'izy ireo angamba raha agnaty kilôtiko aty. Magnendy mihitsy lohako zay, tsy aminazy mihitsy aho. Trop kozy nany teo zay. Ny andro mangatsiaky sao enga de mipôpôka aby dinitra anay. Mba namboa aby enga amy lalantsika mitana basy ka de aleo ho afako agny ragnavavy ty sao de nanahiragna anay eto. Haïtien, ô rô iaby andra. Azafady e rachef. Eh, aza regny karatra anao. Karatra? Agnaty paosiko ty rô izy. Sao de misy raha maragnitra aminao agny mamailomailo anao ty? Tsisy an'izany aminahy aty ka. Tsisy ticket, tsisy gazy. Aha, tsy hitanao moa mikotrana amin'ny stade isan'andro? Ah, tsy mino an'izany aho. Aty anao koa fohena aty anao savaigny. Tika ino ty? Oh, vao nafaly be anga ty ty. Veriko raha mba misy gaz eny aminao agny io. Andana miboely agny nefa tsy nahitana fa magnabe courant eto fogna. Aïssa, isogno ma rô nina polisy ka di. Aika ke zalahy tonga manala miry ke zalahy misavasava olona fa tany. Asara anazy ka bandy akama misesitra koa enga efa nasy zany nandry tamin'ny violagna tagny.